Ny tenako moa de ny general Soniriana Roger, taleha ny fitaliana ny fanompom-pirenena sy fiandry. Voalohany indrindra moa de isaorana ny fahatongavanareo eto mba entina angamba hitondra fanampim-panazavana mikasika ny atao hoe fitsarana miaramila, mikasika ihany koa ny atao hoe fanisana, inona aby ny tokony atao ao anatin'izay fitsarana miaramila izay. Voalohany indrindra aloha dia atomboko amin'ny lalàna angamba ny fanazavana. Ny ordonnance 78-002 dia manamarina angamba zavatra telo no mariko ao anatin'ny ordonnance io, telo amin'izao voalohany izao. Ny voalohany dia hoe ny atao hoe malagasy ao amin'ny andininy voalohany dia ireo teratany lahy sy vavy, izany hoe ny lalàna zany dia efa manolotra avy hatrany fa ny malagasy dia ny lahy sy vavy. Ny ao amin'ny andininy faharoa dia milaza mazava tsara fa ny teratany malagasy rehetra lahy sy vavy dia misy adidy tsy maintsy efainy mikasika ny fanompom-pirenena, mikasika ny fiarovam-pirenena. Ary ao amin'ny andininy fahatelo dia manazava angamba ny hoe inona izay adidy ny olom-pirenena amin'ny fanompom-pirenena izay a. Ny voalohany amin'izay dia ny fanisana na reo changement ozy tsika izay ho an'ireo feno valo ambin'ny folo taona amin'ny taona izay hitsahina. Tamin'ity taona ity moa izany a dia tsy afaka nanao an'izay tsika satria ny voalazany ao anatin'ny lalàna dia ny voalohan'ny volana aprily ka hatramin'ny fahatelopolo ny volana jona no fanaovana an'izay ireo changement izay a na ny fanisana. Nefa mitsika mahafantatra fa tao anatin'ny fibohantsika dia tsy afaka nanatanteraka an'izay fanisana izay tsika. Ny faharoa aditsy izay tsy maintsy atrehny olom-pirenena dia ny fitsarana miaramila. Ireo rehetra ireo dia natokana ho an'ny lahy sy vavy. Rehefa ny fanisana izany a dia manantona ny biraon'ny fiarovana eo anivon'ny distrika ireo zatovolahy sy zatovovavy feno valo ambin'ny folo taona amin'iny taona iny ary manoratra ny anarany ao anatin'ny boky ny fanisana, milaza ny momba azy a, ny taona naterahany a, inona zavatra mbola ataony, mianatra ve izy, mamboly sa miompy a, izay ihany no atao amin'ny fanisana. Mikasika ny fitsarana miaramila indray a dia voaka moa izany ny didim-panjakana izay nanamarika fa atao amin'ity volana ity izany a ny fitsarana miaramila. Ny zavatra ataon'ny olona tsirairay aby ao anatin'ny fitsarana miaramila dia voalohany, vavy sy lahy no miatrika ny fitsarana miaramila. Faharoa, mitondra karapanondro ireo olona ireo. Fahatelo, ho azavaiko angamba ny andraikitry ny olona tompona andraikitra tsirairay ao anatin'ny fitsarana miaramila. Ny filohan'ny ataontsika hoe ny kômisiona rezona ao anatin'ny distrika izany a dia ny lehiben'ny distrika na ny solotenany no tompona andraikitra voalohany amin'ny fampandehanana ny fitsarana miaramila eo anivon'ny distrika tsirairay aby. Ny faharoa, anjarany ihany koa nanao ny tetiandro ny fampiresana taminay a, nafana izany a, nazahoana ny ataontsika hoe ny calendrier dia efa ny fampiresana tamin'izy ireo tsirairay aby. Ny andraikitry ny biraon'ny fiarovana dia ny mijery ny toerana manao izay ampirindra ny toerana anaovana an'izay fitsarana miaramila izay, manolotra ireo ataontsika hoe tota taratasy ilaina rehetra mikasika ny fitsarana miaramila. Misy ny fiche rose sy fiche bleu. Izy io dia milaza fotsiny hoe inona ny mombamomba ny olona io. Ao anatin'io fiche rose io ihany koa no ametrahan'ireo gendarme izay manao ny atao hoe test psychotechnique hoe araka ny fahitany azy a efa manana maridrefy izy a izay efa voatondry ny lalàna anaovana an'izay. Ny andraikitry ny dokotera dia ny mijery sy mametraka hoe ao amina klasy inona sy sizikopy inona ireo olona izay miatrika ny fitsarana miaramila. Mijery ny tension izy a, mijery ny lanja, mijery ny alava sy andraikiny any mijery ny nify sy ny sisa dia avy eo izy a miklase ny olona tsirairay aby. Vidy izay rehetra izay a dia fenoniny ao amin'ny biraon'ny fiarovana ny karatra momba ny fanompom-pirenena na ny taratasy manamarina anaovana ny fanompom-pirenena dia atolotra ny zatovolahy sy zatovovavy avy niatrika ny fanompom-pirenena. Izay tompoka no atao ao anatin'ny fitsarana miaramila. Mariko, tsy avy hatrany akory dia miditra miaramila izay vita fitsarana fa veriko indray mandeha adidy ny olom-pirenena malagasy tsirairay aby miatrika ny fitsarana miaramila. Ireo kosa izay eritreritra ny anao fanompom-pirenena na hiatrika ny hoeo ambany faneva dia safidy izay dia manao fangatahana manokana ireo olona ireo ampiarahany amin'izay fangatahana izay a ny fotokopien'ny karapanondrona sy ny fotokopian'ilay karatra izay nitsarana azy teo na lay attestation de revision na fitaratasy fanamarinana nitsarana azy a
dia petrany eo anivon'ny biro fiarovana eo anivon'ny distrika ny taratasy fangatahana dia ny zareo avy amin'ny distrika no mampiakatra azy mandefa azy aty amin'ny desenger mariako fa baiko entitra ny menandre mateo ministra anay a tsy maintsy miainga avy any amin'ny distrika ny fangatahan'ny olom-pirenena fangatahana ao ia olom-pirenena zay aniry a sy safidy a ny anao ny fanompom-pirenena ho andreo kosa zay tsy maniry ny anao ny fanompom-pirenena dia mameno izy ao anatin'ny taratasy zay hoaseko anareo fa avy eo a lay fisorozy ho fenoana dia efa misoratra mazava tsara hoe tsy hanao na hangataka ny anao fanompom-pirenena na ny fitsarana miaramila na ny fanisana na ny fitsarana miaramila na ny fametrahana ny antotantarasy angataka hiditra miaramila na ny fahazahoany ny atao hoe ordre d'appel na ny taratasy fiantsoana zay fantatry ny be sy maro amin'ny hoe carte jaune dia tsy misy ny fandoavam-bola na ariary ary tsy misy taratasy vidina na imprime vidina ireo ataontsika hoe ny olona zay hiatrika ny fitsarana miaramila fa anjaran'ny kômisiona zay manao ny fitsarana miaramila no miantoko an'izay rehetra re akoatrany karapanondro zay tsy maintsy entin'ny olona zay hiatrika ny fitsarana miaramila averiko tsara tsy maintsy mitondra ny karapanondro ny tsirairay tsy kopi a fa karapanondro terenin'ny lalàna araka ny andininy fa 5:20 ao amin'ny article 463 alinéa 1 ao amin'ny code pénal dia milaza mazava tsara fa voasazy ny lalàna amin'ny code pénal ny tsy fiatrehana ny ny fitsarana miaramila na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy eto dia miteny amintsika fa ny fahavitana ny fitsarana miaramila dia midika avetranja ny fahazahoanao ny taratasy nanamarina ny nitsarana miaramila izay dika mitovy n'izay taratasy zay a no ahafahanao ihany koa maka n'ilay zay mataontsika hoe malaza moa zany rehefa anao fanadina ny atao position militaire zany hoe ny fahazahoana ny taratasy manamarina ny maradalàna anao eo amin'ny aramiaramila position militaire dia ny taratasy nanaovanao a ny fitsarana miaramila zany hoe ireo zatovolahy na zatovovavy haniry ny anao fanadinam-panjakana maniry ny hianatra ny ivelany maniry ny anao passeport eny ny lalàna dia milaza mazava tsara fa na hiasa ao amin'ny orinasa privé azy tokony hanana zany ny taratasy manamarina maradalàna amin'ny fanompom-pirenena na ny filazantsika azy dia hoe tokony ho ara-dalàna izy manoloana ny fanompom-pirenena zay ho vakiko aminareo eto angamba ny andininy sy ny an-dalan'izay miteny frantsay a dia hoenitsika rehetra izy dinoy izany manentana antsika rehetra zay meritreritra ny hanao fanadinam-panjakana ny hiditra ho mpiasam-panjakana mitsara miaramila dia tsy manana olana nareo ny fakana ny atao hoe taratasy manamarina ny ma ara-dalàna anao ara-miaramila na ny position vis-à-vis du service national na ihany koa zay moa ny fahaizan'olona be sy maro azy de hoe position militaire ny olona anankiray moa zany raha ataontsika hoe tsy tokony ihoatra ny 5:40 zany fa miankina amin'ilay ataontsika hoe fizaham-pahasalamana zay ataon'ny dokotera any toerana mariko fa ny dokotera dia efa nanao ezaka zany ny avy eto amin'ny fitaliana mba ho vehivavy ny dokotera ary infirmiera no jery ireo zatovovavy ary ny dokotera lehilahy sy infirmier lehilahy no mijery no manao ny fizaham-pahasalamany ny lehilahy ary misaraka ny trano misy azy ireo miankina amin'ny dokotera io zany ny ataontsika hoe nataoran'ny olona mantsy de hoe amerdement tsy eo kory tsisy ny azakazaka tsisy ny ataontsika hoe ny fanamamona angamba na tsy misy ny baiotage tsy izay akory ilay fitsarana ny fitsarana miaramila dia fijerena amin'ny akapobeny mba hahafahanay rehefa avy eo satria reny atao tantaratasy avy any amin'ny distrika tsirairay reny a dia ho kirakiraina rehefa avy eo hoe firy amin'reto olo reto a no afaka mandrafitra ny atao hoe fiandry vaovao zany hoe ataontsika hoe miterinny miaramila de hoe reserve hoe zany hoe raha misy ny zavatra ilaina dia fantatra avetrany hoe firy ny olona arakarak'ilay soratra ataon'la dokotera ao zany a no anisana hoe amin'ny taona miditra io zany a dia zao ny totalin'ny zatovolahy zay azo lazainy hoe afaka zany raha misy ny zavatra ilai ny fifirenena azy ilai ny tanindrazana azy a dia afaka atsoiny izy firy ny zatovovavy azonaovan'izay ireo lay atao hoe fiandry vaovao raha ny lalàna dia manoritra mazava tsara fa na karatra maintso na attestation de révision nomena an'la olona zany hoe rehefa nahazo izy a ny karatra maintso na ny taratasy fanamarinana maha nanaovany an'ilay fitsarana miaramila dia efa azony ny zoa ho andreo zay very kosa dia tsy afaka manome ataontsika hoe dika mitovina duplicata fa rehefa tonga kosa izy
hanao ny hitady taratasy eto aminay a dia manana ny ataontsika hoe manana ny tahiry zay na ny arsiva ahafahana mijery hoe marina ve sa tsy marina ny teny na ny fangatahana zay ataony. Ny miaramila moa zany iny moa zany a tsy ataoko hoe tsy anay zany a ny an'ny etamazoro izy rehefa any rehefa tafiditra miaramila izy da any etamazoro fa tsy an'ny fitalianako. Ny anjaran'ny fitaliana dia ny miantso arakaraka ny filany ny etamazoro, zany hoe mandefa ry zareo hoe mila misy isa alefany atya dia izay zany arakarak'izay isa eny anaovanay ny sivana amin'ireo fangatahana avy any amin'ireo distrika samihafa dia andry zareo iny zay miantso fa ny etamazoro a no mampiasa azy. Iny zany mbola miankina amin'ny filankevitry ny zay tapaky ny filankevitry ministra ny hoe firy na firy no raisina. Entitra ny ataontsika angamba hoe ny baiko sy ny torolalana zay nomeny andriamatoa filohan'ny repoblika ary andriamatoa prime ministra dia ny hoe tsy maintsy ajaina ny lalàna velona misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Io lalàna zay nyteneniko io a dia lalàna mbola velona, lalàna velona mbola miatra eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ho fampiarana ny lalàna velona sy ho fanajana ny lalàna zay misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia araka ny nambarako antsika teo a efa voasorotra mazava tsara atao amin'ny andininy voalohany, andininy faharoa ary andininy fahatelo fa ny lahy sy vavy dia mitovy soa eo anatrehan'ny fanompoam-pirenena. Ndreo zay miatrika hiatrika ny fitsaramiaramila dia ny lahy sy vavy 5 ambin'ny folo ka hatramin'ny 1 ambin'ny 30 taona ka mbola tsy niatrika izany fitsaranana miaramila izany. Ity moa zany ny ataoko hoe ity ilay ordonansa zay milaza ndreo zavatra noteneniko rehetra eo, ity ny andininy voalohany, andininy faharoa, andininy fahatelo. Eto ihany koa ilay fanontaniana zay napetraka reo teo moa zany ny hoe inona no sazy mety miandry sy miatra andreo olonreo amin'ny teny frantsay izy ity dovakiko angamba amin'ny teny frantsay hoe article 25 toute personne qui hors le cas de force majeure n'a pas exécuté ses obligations de recensement et de révision est déféré devant le tribunal de droit commun et encourt les peines prévues par l'article 473 alinéa 1 du code pénal. Outre les emplois réservés pour lesquels les conditions d'accès sont fixés par des textes réglementaires, tous les citoyens aussi ne pouvaient pas, tout citoyen ne peut pas exercer des mandats électifs, ni entrer dans les fonctions publiques, ni dans le secteur privé, ni les concours d'État, sans être en règle vis-à-vis du service national. Même le mandat électif soit en atteinte. Tety andro zany dia gavintsika rehetra samy hamonjy ny distrika misy antsika tsirairay aby satria samy manana ny tety andro na ny calendrier ireo distrika tsirairay aby. Marihako zany fa 5,717,719 no isan'ny commune zay vitanay ny ataontsika ny tety andro ary izy ireo dia natao tamina toerana na centre ozyntsika 4,300 zany hoe centre anankiray mety misy commune 5, 6 arakaraky ny alehiben'ilay commune manodidina an'io centre io. Arakaraky ny habetsany a ny habetsaky ny mponina sy ny sisa zay no ataontsika hoe nizarana an'izay ny commune tsirairay aby raha oharina amin'ny toerana anaovana an'izay fitsarana miaramila io. Afaka mitsara daholo tonga dia tonga ianareo eo amin'ny toerana anaovana fitsaramiaramila miaraka amin'ny karapanondro. Ny Antananarivo dia isaky ny arrondissement anankenina dia misy toerana anaovana fitsaramiaramila aby. Ny ezahana mihitsy zany mba anakaiky kokoa ny vahoaka zany ilay fitsarana miaramila na eo ary ny ataontsika hoe ny orana na eo ny ataontsika hoe mety hoe fahasalanana samihafa dia ny ezahana ny anakaiky ny vahoaka zany ny toerana entiny tsarahany io. Efa niezaka ihany koa zay ny jery ny ataontsika hoe ny fepetra rehetra mba hahafahana miaro ny aretina amin'ny fira amin'izao fotoana. Ireo olonay rehetra zay mandeha miasana dia efa nahazo ny fitaovana daholo tokony ho ampiasainy amin'izay zavatra zay. Ny tety andro zany dia zareo any amin'ny faritra no manao azy, tsy zahay ny manery hoe ray andro entina zao fa zareo no mahafantatra hoe eto a dia maketo a dia maketo anjarany ny any no mametra an'izay fa tsy zay. Fa zay fotsiny any no miezaka fotsiny mijery na mazava azy moa zany tsy maintsy misy zany ny ataontsika hoe ngamba hoe fanitsiana satria tsy ho vita ny ataontsika hoe raha reo commune rehetrarehetra eto Madagasikara tsy ho vita hoe io commune rehetra dia ho centre.
fa tsy maintsy misy zany maromaritra raisina mifamondronana anzareo amina toerana zay fantatra fa eto mba ampivoambony a eto ampivoany iny tsy zay manao an'iny fa lehiben'ny distrika sy ny biron'ny fiarovana any toerana moa zany no manao an'izay.